Faly miarabanao amin'ity alarobia faraka ambin'ny folo ny volana desambra ity. Ny rapisodin'ny famarinana an'io dia mitondra ny lohahevitra hoe ankehitriny Jesosy ny tompon'ny fiainanao. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny Romanina 10:15 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha manaiky an Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjeny ianao. Rehefa nanaiky ny mahatompo an Jesosy tamin'ny finoana fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty ianao dia nahazo fiainana mandrakizay. Teraka tao amin'ny Kristy ianao ary niditra ao anatinao Kristy. Ankehitriny dia manana ny fiainany sy ny natiorany ary ny fanahany ianao. Midika koa izany fa tsy ho any amin'ny elo mihitsy ianao satria Jesosy Kristy ilay fahazavana tontolo izao no mitoetra ao anatinao. Efa nandeha tany amin'ny elo izy, nisolo ny toeranao ary nandresy ny Satana sy ny firongony tany amin'ny elo. Ao amin'ny Kolosiana 2:15 no ahitanao izany ten'Andriamanitra izany. Raha nahazo ny fandresena tao amin'ny elo izy dia tao aminy ianao. Arak'izany nandresy ny elo sy ny ota ary ny fahafatesana koa ianao. Tsy mahagaga raha milaza ny Baiboly hoe izany no hahatanterahan'ny fitiavana amintsika mba hananantsika fahasahiana amin'ny andro fitsarana. Fa tahaka azy isika eo amin'izao tontolo izao. Ao amin'ny Jaona 1:4-7 izany teny izany. Ho sahy hiatrika ny mpampianatra ianao amin'ny andro fitsarana satria tahaka azy dia izay koa ianao. Manao ahoana izy? Marina sy masina izy ary toy izany koa ianao. Hoy ny Kolosiana 2:1-20 sy ny 2:20 hoe ary ianareo no efa nampihavaniny ankehitriny tao amin'ny tena nofiny tamin'ny fahafatesana mba hatolony ho masina sady tsy hanatsiany amam-pondro eo anatrehany. Hoy ny Koritiana 2:5-20 hoe izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Izy no manao izany. Isika tsy nangataka na inona na inona tamin'ireo. Fifaliana ho azy ny nanao antsika ho mpiray amin'ny natioran'Andriamanitra, mpiray amin'ny fomban'Andriamanitra. Araka ny hita ao amin'ny Petera 2:1-7 izany. Hoy indray ny Jaona 1:5-12 sy ny 12. Ary izao no teny vavolombelona. Fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika ary ao amin'ny zanany izany fiainana izany. Izay manana ny zanaka no manana fiainana. Rehefa Jesosy no tompon'ny fiainanao, ilay fiainanao amin'ny maha olombelona anao dia nosoloany ilay fiainan'Andriamanitra tao aminy. Tahaka azy manana ny karazam-piainan'Andriamanitra sy ny toetran'Andriamanitra ianao. Fanaka mpitondra an'Andriamanitra ianao. Ianao no iray izay toerany maha-Andriamanitra feno azy. Hoy ny Baiboly momba an'i Jesosy fa ao amin'ny tenany no hitoerany fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra rehetra. Kolosiana 2:2-7 izany ten'Andriamanitra izany. Avy eo ny andiny manaraka dia milaza hoe ary ianareo dia tanteraka ao aminy. Kolosiana 2:2-10 izany. Midika izany fa manana izay ananany ianao, manana izay ananany ianao satria mpiara-mandova aminy. Araka ny Romanina 5:7-7. Ianao dia any amin'izay misy azy, miara-mipetraka aminy eo amin'ny toeran'ny fanapahana, ny voninahitra lehibe sy ny hery ary ny fahefana. Miara-mipetraka aminy eo amin'ny toeran'ny fanapahana, ny voninahitra lehibe sy ny hery ary ny fahefana ianao. Araka ny voalazan'ny Efesiana 2:2-5. Afaka manao ny zavatra rehetra ianao. Hoy ny Filipiana 2:4-7.